dia faly manolotra ny arahaba atsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Jeanne Forest Santé aty Canada indray ny tenako ny horesantsika an'io zany a dia ny momba ilay tarika malaza dia malaza any amintsika any Madagasikara dia tsisa zany a fa ny tarika mahaleo a izay avy namoy namana iray dia i Fafa izany ao amin'ny tarika mahaleo izy moa zany a no manana ny feo miavaka indrindra zany ao amin'ny tarika ary dia nodimandry tamin'ny 20 Oktobra 2019 teo izy zany a dia mirary fiononana ho an'ny fianakaviany ho an'ny tarika mahaleo ary ny tontolon'ny mozika sy ny zavakanto ao Madagasikara ary isika malagasy izay namoy olomanga ohatran'ireny tsara fantatra ny mombamomba ny tarika mahaleo satria dia ireny no karazana ataontsika hoe Beatles ohatran'ny aty Amerika Avaratra ohatra dia ny ohatran'ry Johnny Hallyday any frantsay zany ka ireny no olomangatsika amin'ny tontolon'ny zavakanto ao Madagasikara ka mba tsara dia tsara ny ahafantarana an'ireo hoe isasiza daholo zany no mpikambana ao amin'ny tarika mahaleo fito mirahalahy zany ry zareo no ao anatin'ny tarika ary niforona tamin'ny 1972 zany ny tarika mahaleo ary telo lahy zany no efa lasa nodimandry dia i Nono Raoul ary i Fafa ka ireto zany efa day zany no sisa ka ireto zany ny mombamomba azy fito mirahalahy i dama zany no isan'ny namorona ny tarika zany niaraka tamin'ny dada ny anaran'ny dama dia Rasolofo Ondraosolo Zafimaleo teraka tamin'ny 26 mai 1954 izy tao Marolambo Tomasina ary mpamorona izy zany auteur, compositeur ary interprète ary mpihira ihany koa zany ary mitendry ihany koa zany izy ny harmonica ny gitara ary ny kabosy voafidy député zany i dama ary député tao Ambatofinandrana ny fianarana nataony zany dia momba ny sociologie i Fafa zany izay avy namoy atsika teo moa zany dia Famatana-tsoa Rajaonarson izay zany no tena anarany teraka tamin'ny 13 mai 1954 izy zany tao Pasimadinika Antananarivo i Fafa zany dia auteur, compositeur ary mpitendry zavakanto ihany koa izy zany dia mitendry ny gitara izany ary miasa tao amin'ny fonction publique izy zany ary mitondra ONG koa zany tao Antananarivo fatelo zany dia i dada na Rakotobe Andrianabela ny tena anarany izy koa zany dia auteur, compositeur, interprète ihany koa ary dia milalao ny gitara teraka tamin'ny 21 septembre 1954 tao Atsirabe zany i dada chirurgien nianatra tany France izy ary miasa ao amin'ny centre hospitalier Joseph Ravoahangy Andrianavalona ao Antananarivo izy zany no rahalahin'ny Nono momban'ny Nono moa zany dia ny tena anarany Rakotobe Andrianabela teraka tamin'ny 21 septembre 1952 i Nono ary maty tamin'ny 22 août 2014 izy ihany koa zany dia milalao ny gitara zany fa
inonao zany tsy mihira. Chirurgien koa zany ny asany ary nianatra tany Suisse izy dia niasa tao amin'ny hôpitaly HGRA ihany koa. Ny mpihira faefatra zany dia i Bekoto na i Honoré Rabekoto zany no tena anarany. Dia i Bekoto koa zany dia sady auteur, compositeur ary interprète ihany koa. Dia milalao gitara izy piano ary flûte. Tamin'ny 8 février 1953 zany izy niteraka tao Antsirabe. Nianatra ihany koa ny taranja sociologie ary namorona ny ONG Comité pour le droit des paysans na ny URDEC zany. Eo koa ihany zany i Charles na Andrianaivo Charles Berta no tena anarany. Teraka tamin'ny 2 mai 1954 tao Tolongoina Fianaratsoa izy ary nianatra ihany koa ny sociologie ary eo amin'ny batterie sy ny percussion zany no spécialitény ao amin'ny tarika ary i Charles dia tsy mihira. Namorona ny ONG Sikafi izy ary io ONG io zany dia miompana indrindra amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra sy ny andrenivohitra zany. Dia eo ihany koa zany i Raoul ny tena anarany dia Razafindranoa Raosolofo. Teraka tamin'ny 1er avril 1951 izy tao Marilambo Tomasina ary Rahalahiny Dama zany izy ary maty tamin'ny 3 septembre 2010. Nianatra dokotera ihany koa izy tany Roumanie, auteur, compositeur ary interprète ary milalao ny gitara. Hitantsika amin'izay zany fa samy manana daholo ny spécialitény zany ny izy fito mirahalahy tao amin'ny tarika mahaleo ary dia samy manana ihany koa zany ny asa fivelomany. Araky ny efa niteneniko teo zany dia tarika niforona tamin'ny 1972 nandritra nyreny grevy général na vaivay teto amin'ny tany sy ny fanjakana ireny ary dia nahatratra 17 taona zany ny tarika amin'izao fotoana izao. Ny zarana muzika izay lalaoviny tarika mahaleo zany dia ny mozika nentim-paharazana, ny folk, ny country ary ny pop music. Miresaka momba ny olana amin'ny fiainana andavanandro, mitondra ny feon'ny vahoaka amin'ny tsindrajolena, amin'ny fahatrana, ny valala tsy mandady ary dia mihira ihany koa ny hira-pitiavana, ny fiainana andavanandro ary mihira ihany koa ny fihavanana ny tarika mahaleo. Ohatra amin'izany hira tena nampalaza azy zany dia ny ohatra ny hoe Ramiaramila, Lendrema, Mamalena, Anaraka anao, Jamba, Ravorobe, Bemilanga. Ohatraohatran'izay zany ny hira izay tena nampalaza ny tarika mahaleo ary dia ny zavatra tena mampiavaka ny tarika mahaleo zany dia ilay fahaizany mitazona ny mahamalagasy azy ary mitazona ny style tsy miovaova mihitsy zany ny style ny tarika mahaleo hatramin'izay nahafantarako ny tarika mahaleo ary dia manana karazana discipline de groupe izy satria dia tsy nahenonao an'izany hoe scandale zany ny tarika mahaleo ary na dia atao raha hoe zany hoe amin'ny toerana mahavedety azy zany dia tsy nahenonao an'izay karazana hoe fahafahambaraka izay ary dia mahay mikoja koa zany zareo ny fitondran-tenany, mahay mikoja ny ataontsika hoe zany hoe ny imaginy zany amin'ny fiarahamonina ary dia isan'ny tena mampiavaka azy koa zany dia ny ataontsika hoe karazana
discrétion zany amin'ny vie privé satria izy fitolahy ireo dia sarotra de sarotra ny ahafantarana zany ny vie privé amin'izy fitomoralahy ireo. Io zany dia karazana ohatrany hoe fahaizana ihany koa zany miaro amin'ilay ataontsika hoe image anga satria nandritran'izay 17 taona ny foronan'ny tarika mahaleo izay dia sarotra de sarotra ny ahafantarana zany ny vie priveny ny amin'ny fianakaviany mbola tsy nisy nahita amin'ny hoe iza ny vadin'izy fitomoralahy ireo ohatra ny zanany raha tsy hoe mba misy vaovao kely mitselitsely kely angambany ohatra zao hoe tamin'ny fatin'ny fahafaty eo dia tamin'ny internet tamin'ny famaginan'ny fianakaviana zay vao mba nahitany zany hoe vadin'ny fahafahy izany ny tenako ka tsy misy maharatsy an'izay fomba fiarovana ny vie privé izay fa ao anatin'ny ataontsika ihany koa zany hoe personnalité ihany koa ao anatin'ny safidy ny tarika koa ngapany izay karazana discrétion izay. Ny isan'ny tena mampiavaka ihany koa ny tarika mahaleo zany dia eo amin'ny tononkira satria ny tononkira zany dia manentana ny vahoaka zany mampafantatra ny zava-misy eo amin'ny tontolon'ny fiarahamonina malagasy na eo amin'ny resaka politika izany na eo amin'ny fiainana andavanandro ka dia mafonja dia mafonja ny tononkirany tarika mahaleo ka izany zavatra rehetrarehetra izany dia entiko fotsiny izany ilazana amintsika ny ataontsika hoe zany hoe karazana talenta izay nampiasain'izy fitomoralahy zany ahitana taratra eo amin'ny tononkirany eo amin'ny arrangement sy ny fomba fihirany fa misy ny ataontsika hoe zany hoe fampitambarana ny talenta ray manontolo sy ny fahaiza-manao satria natao hoe ny fifampitondrana tsy mora izany hoe tarika misy olona fitomoralahy kanefa naharitra nandritran'izay 17 taona izay vitsy dia vitsy satria tsy maintsy misy ao ny atao hoe karazana discipline sy ny fahaizana zany mifandamina amin'ny zavatra rehetra izay atao ary dia eo ihany koa no isariako ny sain'ny tanora amin'ny ataontsika hoe zany hoe fampisongadinana ny talenta satria dia voapirofo fa rehefa mahay miaraka ny olona maromaro mampitambatra ary manana tanjona mitovy mampitambatra ny talenta ary dia mampiseho izany ao anatin'ny fahaizana miara-mientana dia mety mahazo vokatra ohatran'ireny ary dia vokatra tena malagasy ny vokarina tao Madagasikara ny tarika mahaleo ka dia reharehan'ny malagasy ary azo lazaina fa vakoka izay mipetraka ho tantara eo amin'ny resaka zavakanto ao Madagasikara dia toy izay sy toy izay indray tompoko lahy sy tompoko vavy no azo natolotra anao an'io manaova abonnement amin'ny Jeanne Forêt Santé aty Canada ary dia mirary soa ho an'ny tarika mahaleo aleo alasana ary dia ho tonga hatramin'ny farany izany izay ataontsika hoe zany hoe tsy lefilaza izay qualité rehetrarehetra izay zany dia tsy ho lefy ny ataontsika hoe zany hoe ny zavatsoa sy ny zavakanto nentinareo teo amin'ny firenena. Bye bye.